Fa ny ao na tamin'ireo olona manana vola amin'ilay orinasa jika grupo tetsy Antanimbarinandriana, ny fikambanana mpiaro ny zon'ny mpanjifa tarehin'Andriamatoa Lita Rabetsara. Io maraina io no nataterahana izany fiaonana izany. Nandritra io fiaonana io nafantarana fa azo heverina nisian'ny famerenam-bola ho an'ireo olona manana vola amin'ity orinasa ity. Ny ao na tamin'ireo olona voasoloky tamin'ny resaka jika grupo tetsy Antanimbarinandriana io maraina io ny fikambanan'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa RNDC tarehin'Andriamatoa Lita Rabetsara niresaka nifantana tamin'ny antso tarobi tamin'ny olona mikarakara ny tora-taratasy rehetra mikasika io raharaha io moa ny tenany teo anatrehon'ireo olona vitsivitsy na mali ny antso. Nandritra zany resaka tarobi izany nafantarana fa efa tsy ho ely intsony ny fandaovana ny vola ho an'ireo olona tokony amerenana izany. Eto aloha zay hitanao zao dia miresaka amin'ireto avy victime jika groupe ary miresaka nifantana amin'ilay syndika mikarakara azy satria misy dingana zay efa nekeko tamin'ireo olona ireo a dia tsy maintsy tanterahako zay aloha par ordre de priorité zay. Hitanareo angamba teo ny antsantarobi mivantana ny syndika zay mikarakara an'io famerenana volan'ny olona amin'ny herinandro raha tsy misy grevin'ny greffier dia mivoaka ny listran'izay mahazo vola fa kosa misy procès verbal zay ny faniavan'ny ary nanao sonia fa anao remboursement ry zareo au fur amin'izany hoe mielanelana roa volana isaka ny première tranche mandeha zao de premier misy ndray après deux mois misy deuxième tranche dia hatrany amin'ny 2017 gnamba ny famerenana n'io vola io a rehetrarehetra manerana Madagasikara zay no nyfanarana ta anatinaty fivoriana fa tsy vitana indray mandeha zay fa mba hiezaka zay. Maria Namora araka ny fanazavana trany dia mahatratra eo amin'ny efatra arivo eo ny olona tokony amerenana vola manera Madagasikara. Nanamarika moa Lita Rabetsara fa tsy misy fandraisany amin'ny hetsika nisy nikasana tanteraka tetsy amin'ny kianja 13 May izao fiaonana tetsy Antanimbarinandriana izao.